Nanao fanambarana kosa ny kaominina Antananarivo Renivohitra, miara-miasa tanteraka amin'ny prefektioran'ny polisy, eo ihany koa ny fitondram-panjakana ity kaominina ity ho antoky ny fampandrosoana. Nitondra fanitsiana ny prefektioran'ny polisy mahakasika ny rafitra misy eo anivon'ny CUA amin'ny ankapobeny. Ny rafitra sy ny lamina moa amin'ny ankapobeny dia natao indrindra handrindrana ny raharaha anatiny ho an'ny kaominina. Nisy ny fanamarihana nentin'ny Préfet de Police entina hanitsiana ny organigramme-n'ny kaominin'Antananarivo Renivohitra. Araka ny nambarany teo anivon'ny kaominina, miara-miasa tanteraka amin'ny Préfet de Police sy ny fitondram-panjakana izy ireo ho antoky ny fampandrosoana. Tsy mbola nisy ihany koa ny fanendrena direkteran'ny kabinetran'ny tanànan'Antananarivo. Tokony hahitsy kely ilay organigramme. Tsy manao rejet akory izy fa manao an'izay lettre d'observation izay izany no nataon'ny préfet de police. Préfet de police ange miara-miasa aminay e! Ary ny baikon'ny madame le maire dia tsy maintsy miara-miasa amin'ny préfecture de police isika satria tsy maintsy manao zavatra ara-dalàna. Isaorako be dia be izy satria izy ange tonga aty aminay e! Mandefa ny solontenany izy amin'ny session rehefa misy ilàna an'izany. Dia izay miara-miasa tsara amin'ny préfet de police ary izay hanitsy izay fanitsiana resahana izay satria izay ny ara-dalàna. Izay tsy maintsy manaraka ny lalàna ary tsy maintsy ataonay izay zavatra izay. Nitombo avo roa heny ny isan'ny mpiasan'ny kaominina, nitombo araka izany ny vola ilaina handoavana ny karama mpiasa. Ankoatra ny fanarenana ny tanàn'Antananarivo dia mila enina miliara isam-bolana ny tanànan'Antananarivo Renivohitra handoavana ny karaman'ireo mpiasan'ny kaominina miisa 3300 ireo. Tamin'ny andron'ny tsy mampaninona ahy miala tsiny manonona tamin'ny andron'ny président Ravalomanana zao 1500 ny isan'ny employé ny commune amin'izao fotoana izao 3200 3300 mpiasa ato izany hoe tsy nisy plan de recrutement mihitsy izany tato fa dia nandray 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 foana ary ny farany teo za tsy hanome tsiny an'iza n'iza be dia be no noraisina. Efa io ny zavatra misy tompoko. Taloha izany un milliard 800 millions ny vola tadiavinay isam-bolana nanaovana karama mpiasa, zao zany lasa six milliards mahery ny tadiavinay isam-bolana eto amin'ny commune urbaine. Tsy kivy akory izahay fa io ny zavatra misy an, ary tsy maintsy gérer-nay io. Na dia maro aza ireo mpiasan'ny kaominina dia tsy hanena ny mpiasa ny kaominina fa ny teo amin'ny fitantanana no nahena raha toa ka 14 teo aloha dia nahena ho sivy izany. Miara-miasa amin'ny Bianco ny tanàn'Antananarivo ho antoky ny fitondrana tsara tantana.